Baiboly. Ahoana ho ny Baiboly? Fampianarana ra Baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Hope FM Radio, iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana ho ny Baiboly? Ahoana ho ny Baiboly? Misaotra an'Andriamanitra isika fa afaka mihaona indray androany. Kasitrako ireo fankasitrahana rehetra avy any aminareo ary fankahirezana sy fanomezana toky fa mbola hiara-dalana mandrakariva hiara-hianatra ny soratra masina miaraka amiko. Koa dia amin'ity anio ity dia isaorana an'Andriamanitra satria no nifamindrampony no natoy izao antsika. Ary androany isika dia hijery ny fitohizan ny fianarana manaraka mikasika amin'ny famoronana, kanefa tsara trany andao isika hivavaka aloha. Raina izay any an-danitro, andinika amin'ny famoronana izay izao, metezy ianao hijery amin'ny fomba manokana ary anositra molotro mba hiteny izay sitraka amin'ny fonao rery, ary ny fanahinao masina ane ho amin'ny ti namako ity ho amiko ihany koa, ka tsy misy horenay afa-tsy ny sitraponao ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany miaraka amin'ny famelana ny elokay. Amen. Raha vao miresaka famoronana isika de iny Baiboly any ampelatanantsika iny de manitrikitrika fa tsy tongatonga ho azy fa nisy namorona izao tontolo izao. Genesis toko voalohany ny andiny voalohany de miteny hoe Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Tamy voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Lavi ny ankisy rano zany rehefa mety hevitra na fiheverana diso na koa hoe ireo mpanao an'Andriamanitra ho tsy misy sy ireo mpivavaka amin'Andriamanitra maro, laviny zany manaratra ilay Andriamanitra tokana sady ambony indrindra amin'ny Baiboly. Zao voalazany tenin'Andriamanitra: ny teny Jehovah no nanaovana ny lanitra ary ny fofonay ny vavany no nanaovany ny hamarony rehetra, fa izy no ny teny de ary zany. Salamo fa telo amby telopolo ny andininy fa enina ka hatramy fasivy. Haintsika tsara fa nampiasa ny teny hoe misy ilay Andriamanitra pary rehefa namorona ny zavaboary rehetra afa-tsy ny olona ihany izy. De ny poipoitra avy tao mivovoky ny tany tsy ny andro fotoana lava be akory ny zava-mainanaina rehetra araka ny karazany avy, hoy ny Genesis toko faharoa ny andininy fahasivy ambin'ny folo. Sokafa hatrany ny Baibolinao fa miresaka famoronana asika, ary mbola vovo tany koa aza noho ny volavolain'io Andriamanitra io nataony olona, de avy eo no fony fofinaina mavelona ny vavorony de tonga olombelona izy. Zay mivoalazany Genesis toko faharoa ny andininy fahafito. Jehovah no anarana entin'ilay mpamorona, hoy ny Jeremia toko faafolo ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Raha ny tena marina zany de Jesosy mihitsy io mpamorona mitondra ny anarana hoe Jehovah io, satria zao mivoalazany Kolosianina toko voalohany ny andininy fahaenina ambin'ny folo: tao aminy no naharina ny zavatra rehetra any an-danitra sy aty an-tany, dia ny hita sy ny tsy hita, na fiandrianana na fanjakana na fanapahana na fahefana, izy no naharina ny zavatra rehetra sady ho azy izany. Jesosy ihany io Jehovah io. Ary zao mivoalazany Jaona toko voalohany ny andininy fahatelo manao hoe: izy no naharina ny zavatra rehetra, ary raha tsy izy de tsy nisy naharina izao zavatra rehetrarehetra izao na de iray aza. Ny boky ny Hebreo de manamafy toy izao. Hebreo toko voalohany ny andininy voalohany sy faharoa: amin'izao andro faran'izao kosa no itenenan'Andriamanitra amintsika amin'ny alalan'ny zanany izay nahariany izao tontolo izao. Hitantsika amin'izany fa mpamorona tokoa Jesosy, dia Jesosy izay resana manerana amin'ny Baiboly io.
ny manana hevitra mbana mialoha ao andohany ka tsy te alala zay mba handinika kely akory no tsy ahita sy anaiky an'izany. Mbola ho avy moa ny lesona any rindrina any iresantsika manokana momba ny hoe Jesosy any ilay Jehova voalaza amin'ny testamenta taloha. Fa ny resakintsika aloha zao dia ny momba ny famoronana. Toy zao manaraka zao zany io filahatry ny nandaminan'Andriamanitra ny famoronana izao tontolo izao ao amin'ny Genesisy toko voalohany sy ny Genesisy toko faharoa. Ny andro voalohany Andriamanitra dia nanao ny mazava, ny andininy faharoa ka hatramin'ny fahadimy zany amin'ny Genesisy toko voalohany. Nanao ny mazava izy tamin'ny andro voalohany. Ny andro faharoa dia niabakabaka na ny lanitra nampisarahiny ny rano ambany sy ny rano ambony, dia nisy abakabaka eo io rivotra hitantsika mangabe io, dia rivotra eo amin'ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahavalo. Ny andro fahatelo dia nangonina ny rano ipoiran-tany, zany hoe le rano taty ambany zany dia nangonina ho amin'ny toerana anankiray eo amin'ny andininy fahasivy sy fahafolo misy an'izay. Ary taorianan'izay izy teo amin'ny andro fahatelo ihany dia karazan-java maniry maniry amin'ny tany, zay no noforininy andininy faraiky ambin'ny folo sy ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Ny andro fahaefatra kosa dia ny masoandro, ny volana sy ny kintana, andininy fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo nisy an'izay. Ny andro fahadimy ny zava-manana aina anaty rano sy ny voromanidina, dia avy eo izy nitsodrano azy ireo. Andininy fa roapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo ny ahitantsika an'izay. Ny andro fahenina dia namorona ny biby fiompy sy ny mandady izy ary ny nikisaka sy ny bibidi. Andininy fahefatra amby roapolo ka tramin'ny fahadimy amby roapolo misy an'izay. Ary aveo izy dia namorona olona ihany tamin'io andro fahenina io, andininy fahenina amby roapolo sy fahafito amby roapolo. Dia aveo izy nitsodrano ny olombelona, andininy fahavalo amby roapolo. Teo no nanomezana toromarika ny amin'ny sakafo fihinana, andininy fahasivy amby roapolo. Toy ny nanomezany ny sakafo ny biby ihany koa, andininy fahatelopolo. Dia rehefa tonga ny andro fahafito dia namorona ihany izy inona ny foroniny teo? Noforoniny ny sabata, ny andro fahafito zany. Ka teo amin'ny andro fahafito izy dia nitsahatra nitahy ary nanamasina zany andro fahafito zany. Zay mivoalazan'ny Genesisy toko faharoa ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Tsara omariana fa ny tsara indrindra no noforonin' Jesosy, Genesisy toko voalohany andiny faraiky ampy telopolo misy an'izay, fa tsy mba avy aminy io ratsy hitantsika rehetrarehetra io. Mario tsara fa ny andro tsirairay dia misy fanamarinana toy izao hatrany: nisy ariva ary nisy maraina. Zay mifanandrify indrindra amin'ny androntsika ankehitriny misy ora efatra amby roapolo arabaky teny, ny ariva roambe folo ora, ny atoandro na ny maraina roambe folo ora. Ny Genesisy toko voalohany andiny fahadimy ohatra dia nisy ariva ary nisy maraina. Andro voalohany zany hoy ny Baiboly. Io fitanisana io dia hita nandritra amin'ny famoronana rehetra, isaky ny navita namorona isan'andro Andriamanitra. Dia niteny izy hoe nisy ariva nisy maraina. Amin'ny teny Hebreo ny andro dia dikany hoe iom. Amin'ny teny Hebreo zay andro ny dikan'izay. Ka ny iom amin'ny teny Hebreo na le andro nandikantsika anazy a dia misy efatra amby roapolo ora arabaky teny. Tsy miteniteny foana zany ny Baiboly raha miteny hoe nisy ariva nisy maraina, roambe folo ora indroa efatra amby roapolo ora ara baky teny. Ny homa
amin'ny teny hebreo dia tena efatra amin'ny roapolo ora arabaky teny. Mifanitsy tsara amin'ny androntsika anankiray io, ilay androntsika misy efatra amin'ny roapolo ora. Fa tsy araka ny heverany maro azy hoe manondro vanim-potoana lava be io andro voalaza io. Ny iom fito na ny andro fito misy efatra amin'ny roapolo ora avy no mitambatra ho herinandro anankiray. Mampiseho zany fa tena tsy totoko ilay Jehovah mpamorona amin'ny alalan'ny fahafahany mamorona zavatra be dia be tsy araka ny saina eo no eo. Samy araka ny karazany avy ao anatin'ny fotoana fohy tamin'ny alalan'ny fitenenany fotsiny. Izay mivoalazan'ny Salamo fa telo amby telopolo ny andininy fahaenina. Amin'ny Baiboly teny frantsay izy dia mazava be ny filazany azy fa Dieu appela la lumière jour et il appela les ténèbres nuit. Ainsi il y eut un soir et il y eut un matin. Ce fut le premier jour. Kora un soir zany miampy un matin de mazava ho azy tsy tokony ilana fanazavana lava intsony. Fa ao anatin'ny efatra amby roapolo ora arabaky teny tahaka an'izao ianantsika izao mihitsy ny namoronana tao anatin'ny indray andro. Ny andro fa fito ihany no tsy nahitana hariva iray sy maraina iray, mety isy ny alaim-panahy hoe afa mihitsy zany io fa tsy efatra amby roapolo ora arabaky teny fa fotoana lavabe. Kanefa tsarovy, andro iray na iom iray amin'ny teny hebreo ny andro fahafito. Mbola zay ihany nanoratana anazy ao anaty baiboly, misy efatra amby roapolo ora ara-dalàna teo aloha ihany koa mitovy amin'ireo ny andro fahafito. Telazantsika koa izany fitanisan'ny baiboly izany fa ny andro anankiray dia ny ariva no manomboka. Levitikosy toko fa telo amby roapolo ny andininy fa roa amby telopolo misy an'izay raha mba te haka noty kely ianao. Levitikosy toko fa telo amby roapolo ny andininy fa roa amby telopolo, ary izay ihany no ara-baiboly. Tsy azo eritreretina mihitsy ary tsy tokony ho ekeny sain'ny mpanompon'i Jehovah izany hoe tompon'ny fahefana sy ny hery rehetra izany izy, kanefa tsy havita morona raha tsy miandry mandritra ny enina arivo taona. Arivo taona ampitomboana enina, tsy misy ny mandriamanitra tsy toa aza raha izany noho izy. Ary io fiheverana io dia lova avy tamin'ireo mpitory sy mpino ny fivoarana mian-dalana izay lavi ny baiboly ankitsirano ary nataony fampidirana eo ambony mihitsy hoe izy no namorona azy. Genesis toko voalohany ny andiny voalohany. Tamin'ireo zavatra noforonin'ireo dia nolombelona ihany, isika ihany no tahaka ny endrik'Andriamanitra namoronany azy. Lasy vavy izay no namoronany azy. Genesis toko voalohany ny andiny fafito amby roapolo. Ilay endrik'Andriamanitra eto dia tsy hoe petakorona na songasonga molotra na koa hoe kelikely maso na hoe mivitirika be ny maso na hoe lava mahina kely botrefina. Faraka ny Salamo favalo ny andiny fahatelo ka hatramin'ny fahafito dia vatana feno voninahitra sy fiandrianana, hery tsy nisy aloko ny fahasimbana, masina somarina tanteraka, mpanjaka ny zavaboary, natao hiara-monina sy ahay mifandray toy ny toetran'Andriamanitra, telo izay ray ny olombelona. Ary aoka tsy hadiny velively fa teo ihany koa ny safidiny nampiavaka ny olombelona tamin'ny voary hafa. Ireo a dia endrik'Andriamanitra tsy nisy nananany voary hafa indrisy anefa, fa rehefa tonga ny fahotana dia very izay endrika tsara nananantsika. Izay lasa marefo sy osa raha olombelona ary tsy maintsy ho fahafatesana ny hafarany. Genesis toko fadimy ny andiny fadimy, Genesis toko fafito ny andiny faraika amby roapolo ny andiny faharoa amby roapolo, Genesis toko fasivy ny andiny fasivy amby roapolo,
Genesis toko fa dimy amby roapolo ny andiny fahavalo ary farany ny salamo fa sivifolo ny andiny fahafolo. Ny anton'izay de tsotra, Noho ny nilomanosany tao anaty fahotana, lasa ratsy fanahy ny olombelona. Izy tokony ho tompony ny voariny ireny no lasa miankohoka amin'ny natao. Jeremia toko fahafolo ny andiny fahatelo ka hatramin'ny fahadimy. Ary ny Romanina toko voalohany ny andininy faraika amby roapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Izy natao hiaraka lasa vaviny ireny no lasa ambany saina ka resiny biby. Romanina toko voalohany ny andiny fahaenina amby roapolo ka hatramin'ny fahafito amby roapolo. Ary miady kitrana tsy mifakazo mandra-pafatany. Genesis toko fahatelo ny andiny faharoa ambin'ny folo. Simba tanteraka ny tontolo iainana vokatr' izany. Nampiasainy tamin'ny ratsy fa tsy tamin'ny tsara ny safidin-dra olombelona. Nataony honenana mandrakizay nefa ity tany misy antsika ity fa tsy hoe fandalovana fotsiny ihany. Raha ny fikasan'i Jehova no dinina ao anatin'ny soratra masina. Isaia toko fa dimy ambin'ny efapolo ny andiny fa valo ambin'ny folo sy salamo fa dimy ambin'ny folo amin'ny zato ny andiny fa enina ambin'ny folo ary ao amin'ny salamo fa fito amin'ny telopolo ny andiny fa raika ambin'ny folo sy ny fasivy amin'ny roapolo de farano amin'ny oabolana toko faharoa ny andiny fa raika amin'ny roapolo. Rehetra rehetra ireo de manamafy fa natao nienana ity tany misy antsika ity. Namafisin'i Jesosy moa zany tamin'ny toriteniny teo an-tendrombohitra zany ny teniny hoe marina handovany tany. Matio toko fadimy ny andiny fadimy. Indrisy anefa rotiky ny fidiran'ny faratsiana teto izy ity. Ho avy ny andro izay amerenan'i Jehovah azy ity amin'ny laoniny indray. Apokalipsy toko faraika amby roapolo ny andiny fadimy. Indro voaziko ny zavadrehetra. Ary ny Isaia fahaenina amby efapolo ny andiny fahafolo sy ny Malakia toko fahatelo ny andiny fahasivy de manam-pirofa ho avy ny fotoana amerenin'Andriamanitra amin'ny laoniny indray ity tany misy antsika ity. Ary raha ho avy ifanavoazana indray ny tontolontsika io de miantso asy ianao ilay mpamorona mba hiandany aminy amin'izay andro izay ka ampitandrina n'izao tontolo izao fa izay manimba ny tontolo iainana de mba hosimban'Andriamanitra ihany koa. Apokalipsy toko faraika ambin'ny folo ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Ry namako, kely sisa de horava izao tontolo izao. Ny toejavatra rehetra de mizotra mankany amin'ny fandringanana avokoa satria tsy taratra intsony ilay fahatsarana mamiratra indrindra fony voanamorona Jehovah. Andray ny fepetra rehetra ilay mpamorona. Ahoana ny aminao? Mbola ikiry biby ihany ve ka ilaza fa tongatonga ho azy avy tamin'ny fipoahana iray mahery vaika izao tontolo izao fa tsy nivoaka avy teo ampelatanin'Andriamanitra? Mbola sainao ihany ve ny anao tsinotsinona ilay mpamorona? Sainao ihany ve sanatriny izany ny ratsy fanahy mirehire hoe tsy anadiny izy? Eny, tsy misy Andriamanitra, zany ny totalikeviny. Ary ny adala manao anakapo hoe tsy misy Andriamanitra. Matahoran'i Jehovah ka mifadia ny ratsy. Madiva horava izao tontolo izao. Ary amin'izao fiainantsika izao ihany no nanantena antsika an'i Kristy de mahantra indrindra noho ny olona isika. Korintianina voalohany toko fahadimy ambin'ny folo ny andininy fahasivy ambin'ny folo. Horava izao tontolo izao izay nokalian'Andriamanitra fantatra. Inona izany no atao? Omany ny mandrakizay anao miaraka amin'i Jesosy satria hanavao ity tontolo simba ity izy ka izay momba azy izay miandany aminy no amponeniny rehefa ho avy izy iriko indrindra raha mba ho isan'izany ianao. Amen. Ivavaka isika. Rirainay izay ny an-danitro, toky sy fanantenana ho anay ny hoe ho avy indray Jesosy hanamboatra, hanavao, hamerina amin'ny laoniny
ity tany misy anay ity. Ny voninahitra dia tolotra ho azy irery any. Koa raha sitraka ao ary, aza avela ho very izay. Tazomy ny fanekenay fa ianao ihany n'Andriamanitra mahefa ny zavatrehetra. Hanaiky izay an-dany aminao. Ary mety izy ianao amelan'ny tsy fahatanteranay tamin'ny lasa ka ny ankofanay tamin'ny zavaboary. Amin'izao sisy izao kosa dia tena ianao Andriamanitra mpamorona izao tontolo izao no iankofanay. Ny anaran'i Jesosy no angatany izany. Amen. Sotra anao namako, naharitra hatramin'ny farany, mametraka mandra-piona mandra-pitafa aminao ny namanao Richard Andrianjatovo. Veloma tompoko. Ahoana hono Baiboly? Ahoana hono Baiboly? Fampianarana ara Baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Hope Radio iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana hono Baiboly? Ahoana hono Baiboly?